Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mifankaita indray amin'izao andro faharoa amin'ity taona vaovao nomen'ny Tompo antsika ity. Azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra fa mpizara ihany koa fahasoavana avy amin'ny Tenin'Andriamanitra omena antsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 2 Janoary 2024, imanjina antsika ny lohahevitra hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay an'ny Avo Indrindra dia monina ao ambany aloky ny Tsitoha. Izaho hilaza amin'i Jehovah hoe, Fialovako sy bateria fiarovana ho ahy Izy, ary Andriamanitro izay itokiako. Fa Izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza. Ny volon'ny elany no hanaronany anao, ary eo ambanin'ny elany no hialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, na ny zana-tsipìka manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny tataovovonana. Na dia hisy arivo aza lavo eo anilanao sy 1000 eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao, ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra Rainay ô! Andriamanitra Mpanjaka Ianao, ary manana ny maha izy Azy tokoa, ary mendrika Ianao tokoa ny fiandriananao. Mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Dera Anao izay Tompo ô, mankalaza me voninahitra anaranao masina. Mivavaka Aminao. Tompo ô, mbola ny fahalemena izany indrindra dia mangataka famindramponao izay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afao izay, fenoy ny Fananao Masina hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Amantaranay ny sitraponao, fa lehibe ny fiandriananao Andriamanitra. Anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha145 andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Hananatra Anao aho ry Andriamanitro Mpanjaka ô, sy hankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Hankalaza Anao isan'andro aho, sy hidera ny anaranao mandrakizay doria. Lehibe Jehovah ka tokony hiderana indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra samy hidera ny asanao amin'izay mandimby azy, sy hanambara ny asanao lehibe. Nilaza ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no sain'ny tsy sainiko. Ny herin'ny asanao mahatahotra no tenenin'ny olona, ary ny fahalehibiazanao no lazaiko. Hanonona ny fahatsiarovana ny haben'ny fahatsaranao izy, sy hihoby ny fahamarinanao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana, avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ka henontsika, ny Salamo faha-145 andiany voalohany ka hatramin'ny fahafito, dia izao, Salamo nideran'i Davida an'Andriamanitra, ilay Mpanjaka lehibe indrindra fo. Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra satria Izy no Mpanjaka. Izy no Mpanjaka. Mametraka an'Andriamanitra ho Mpanjaka ny mpanao salamo. Fantany fa Izy no Mpitondra izao rehetra izao. Eo an-tanany ny fanapahana sy ny fahefana rehetra. Tsy hay tohaina ny heriny, tsy takatry ny saina ny fahendreny. Manolo-tsaina ny mpanompony Izy ka manoro sy mananatra azy mba hizorany amin'ny lalana marina. Andriamanitra Mpanjaka no manapaka eo amin'ny fiainany manontolo. Miaro amin'ny fahavalo, mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany mandrakizay Izy, nefa koa dia mahita sy mahafantatra izay manjo ny mpanompony. Izany ny Mpanjakan'i Israely, ambaran'ny mpanao salamo eto. Dia ilay tsy miova hatrizay hatrizay ka ho mandrakizay. Andeha ry havana, hiomana amin'ny mpanao salamo isika ka hanao hoe, Hananatra Anao aho, ry Andriamanitro Mpanjaka ô, sy hankalaza Anaranao mandrakizay doria. Hankalaza Anao isan'andro aho, sy hidera Anaranao mandrakizay doria. Izany ilay Andriamanitra Mpanjaka. Noho izany, tsy takatsika fahalehibiazana. Tsy takatry ny saina fahalehibiazana. Ny fahitana ny fahalehibiazan'ny asan'Andriamanitra sy ny fitondrany ny olona, miampy ny fanazavan-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina no ahafahan'ny olona mahalala ny momba an'Andriamanitra. Avy amin'izay asehon'Andriamanitra antsika no ahalalana fa be voninahitra Izy, mahatahotra, mahagaga ny asany, ny fitsarany sy ny fahamarinany. Voafetra ihany anefa ny fahalalan'ny olona azy, satria lehibe mihoatra noho ny fiheveran'ny olona izy. Tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany, ny andininy fahatelo. Ao amin'i Jesoa Kristy ry havana, nanehoan'Andriamanitra ny halehiben'ny fitiavany antsika, dia ny famonjena nentiny ho antsika. Fiandrian'Andriamanitra izany hamonjena anao. Vaovao ny taona, petraho aminy ny fiainanao, fa hitaha anao Izy. Ray izany ry havana ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa lehibe ny fiandrian'Andriamanitra satria Izy no Mpanjaka, tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay Aminao izahay, ho tarihinao sy ho havaozinao isan'andro, ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenan'izany. Eny, hamonjy sy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra Ianao. Tompo ô, tahiho ireo manandraikitra ny fitsaboana ka hanasitrahana ireo marary mila ny vavakay. Amparizinao ireo mana-manjo, hanohana ireo marefo zokiolona sy sahirana, hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara tokoa ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay Tompo ô, ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka Malagasy. Ny vavakay dia atao any amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay. Nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, Ho masina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah hampiaro anao, I Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamely anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fananao Izy. Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.